Rapapany, ke manankory e? Tsy tokony amonoagna homba fosirôgnana arô. Izy koa tsy amonoagna homba baka arô, atsika mety tsy hahazo zafy eky. Ary mirekiraiky atsika tsy vagnoko ambony taranaka. Eo baka le tsy azoko aminao mihitsy anie Katy e! Ino ma mahatonga anao mamekimeky andeha hamono homba eroa? Atsika eo fa tsy haiko azovy ny olo tokony hiteraka eo. Ary Mela zany mbola mpianatra, hiteraka hagnino? Mbola izy fa manambady any zay vao miditra amizany atsika. Ehe, tsy zany baka fa sao de mbô za ndraiky raha mampararary ry Mela aky. Sady izy tsy afaka fagnadignagna. Eh zaza gedabe magnany mbola sixième fô zay amin'ny 16 tagno. Ya, marigny ndraiky anie raha koragnina zany e. Zaza lahy tsary nahita zaza badobadon'io. Taranaka anie tô tsary bado be magnan'io. 16 tagno zany efa mangala baka fa ho afaka baka koa. Ninazy ndraiky 16 tagno zay vao afaka CP. Sixième lasite izy amizay. Eo gologologo geda foagna ake tsy hainao magnino tsy hainao magnino. Ma anareo aza meky hamono omby akagny malôha e. Sady e tsisy vola andeha hividianagna omby am vonoigny arô. Aboa bulletin ry Mela oe! Saiky nena zay oa tsy nahomby koa. Sady raha natany takony mama tsisy tagnatin'ny leçon oe. Aiza koa i raha amin'ny examen ke tsisy agnatin'ny leçon nare, zany boka tsy marigny. Aboake bulletin na. Ia mama, izy tô, zahavo baka. Hitanao i? Afa heky edy ana tsy azo moyenne, moyenne de cinq, ana io miragna anao tobovy ny sixième ka. Za aminà io ary mialahy tia mangotefa tsofigny. Tegna marigny zany e! Ivangoko tefa tsofigny anah io nefa tsy ampiova fahaizagna anah zany. Ana geda be magnania tsy megnamegnatra na sixième anao 16 tao mbola mahita cinq de moyenne fô zalah ha! Ana i koa nisy olo nangataka baiavy nangataka viavy teo nalefako nandeha nanambady tagny anao maka alefako ologno maty ana miala akeo sady kamo miseky mavitro aby izy amin'io. Ana miala akeo e! Makia anazy amin'ny mavitro aby. Miala akeo za. Ary aiza mandoky hanigny akao? Ndao miseky malôha zay vao mikofokofoka anaty lakozia akao. Makôta maty vavy be magnan'io. Ino ma mahatonga zanakao mavesa-doha magnan'io Katy o? Voilà, zy moa zanako ze raika antsika roa ko niteraka azy io e! Dikan'izany lohantsika roa miaraka mavesatra ka. Vesatra tsy ary nisy raha nagnan'io zany. Hum. Io aloha ko misy olo mangataka baiavy akeo andeha hanambady, tonga de alefako io. Dia moletrinazy avy arô i amonoagna aomby arô i agny. Vita. Amizay izy mba azahoagna taranaka. Fa raha magnano io tegna tsy fantandraha. Zany koa ny cinq de mois. Ndeso tody bulletin ito. Ay moa izy igny teo koa. Ah izy tô hay. Cinq de moyenne. Fa 60 amin'ny mpianatra 60. Farany kony io e. Farany anie io e. Ia, farany koa izy indray mazava ho azy e. Fa 60? Ha! Za tegna fa tsy tia andefa azy io andeha hianatra eky, ekolazy vola very foagna. Mafangaraharo za maty. Ha! Za koa nisy zanaka hafa ankoatran'io tsy namekanigny tato io. Tegna marigny zany e. Zany mbola ho agny edy rapapany edy e, mety misy lalagna hafa ampitondrasin-jagnahary azy. Ao am vakansy de Noël tô malôha izy alefaso mandeha mianatra cours amin'ny Alliance Française io mba mahay teny français izy avy ao. Asa nahiditra am betron-dohanazy mavesatra be io koa. Asa firy kilô lôhany io ao. Aa ia, andraso ba ze mpidirike akagny sao de akagny ko mbo mampahivan-dôha azy. Oa mama, afa nahidiky agnatin'ny tsaramaso akako ny menaka ndreky tomate eh. Oa zaza tô magnanjany moa mahandro zy, azo avy ampinanina menaka manta. Ary tsy lany zany moa fanaovana azy io ake regny. Ino ma raha novolaniko taminà te ino? Mandeha miseky, aiza mikitikitiky raha agnaty lakozia ao za taminà te. Azovy amizay mpinaninao saosy tsy tonga lafatra magnanjana. Zany koa saosy tsy tapa-kevitra sao tsy hainao e. Maka alefa kôlogno maty. Ary izy koa magnanjany edy za ke manomboka lagny niany efa tsy handro raha akato eky satria za asiasianare fogna tsy ampianarinare ke ambilà fô za ho andro fô azoko akato kofa rava. Ma, misy telephone magneno zany atsy agnaty kitapon'i Armela. Savay, savay malaky cartable anazy io, savay. Be izy tô i. Raiso, ton de feonao baka vaiavy, za koa mba mandray io, mety tapaka ho azy io, raiso. Ndraso. Allô? Karakôry chérie, anà moa raha fanôdy, za kony mandigny amin'ny école anareo eto e. Ia za fanôdy chérie. Oa, eh ie, ke firiagna koa zany. Eh fidiragna koa eh. Os, anao ndraiky raha tsara koragna tamin'ny téléphone ity. Lalahin'i Armela oe nagnantso teo igny. Nagnino? Eh lalahanazy voa chérie io aby zah ta. Sao dia zany ara mavesa-doha ny zanakanao io fa magnano lalahy sahady. Zaza tsy nanjary zanakanao io tegna marigny zany. Eh tsy zanako zaza araiky zy fa zanatsika. Tsy vitany fa tsy nanjary avy eo ratsy taiza. Azo moa mitaiza azy tsy antsika roa. Asa mipodipody aminakah koragna zanaka ty o. Ma. Nagnantso lahatsofazany akadonko e, maty lazany ihany e. Ary za avy telefony amin'io, telefony anahy babany mbola ratsy foza oragna, ninazy android. Mazava ho azy fa tsy maintsy lalàna ivanga telefony io. Hevan-draha manam-bola ko ny ravinantonà io agny e. Ary fond d'écran izy akao moa manakory kara sarin'ologno izy io ao. Ma he, zavo hely i ravinantonà. Mifampitologno aby zare ndre. Mpoa! Migaga eda somotra be tô! Hempaka izy niany. Tsy maintsy ataoko mahita za izy. Ela he, maty za tô niany e. Adignako nagnano vibreur téléphone anahy natako agnatin'ny cartable. Baba zany efa masaka be zany. Tambitambezo ary mela amizay afôsany anao tany misy ravinanto io. Fa io tsy ambelako vita moramora a! Fa za koa mi-dresser mela amin'io. Vaky vava izy na vaky loha hitanà mamany. Zay! Ambelako malôha anao mikarakara io affaire io. Za ndeha hiasa. K'aizy moa mila hena niany niany e. Mila heky niany niany io ingahy misy somotra io am téléphone io. Zay, zay raha resaka volaiko aminao edy zay zany edy e! Zay, za ndeha hiasa malôha. Zaza fa bado, mavesa-dôha, magnanognano foagna an-tragno ato, efa magnano zipa koa. Sixième izy amin'io, 16 taogno. Antoboavin'ny sixième, mankalefako ologno. Zay, andeha zaho! O Armela! Armela! Hum, mamay zao toa tsy hiboaka e, sao dia za vonoiny papaka mipopoko fogna. Anah miboaha fa izy fa lôsy niasa. Anah ndraiky mama tsy mavandy. Zah tsy mavandy aminazy any sokafy varavaragna o zah. Aô, ary zah ndraiky mama zaka avy hagnano veloma aloha kisokafako varavaragna tô moa sao dia zah va mipopoko tonga defa maty baka zah zany hagnanaovako veloma anah. Veloma malôha mama e. Aza zah lefaka moa anah tô sokafy varavaragna o zah. Ia ndraiky kone izy tô sokafy. Ndry. Zao izy zanako e, zay sy babanah tsisy zanaka eko izy kô tsy anazy raiky. Ke le raha tiako volagniny aminjany, tsy amelako babanah hidresser anah fa ambara zah môramôra ny tegna marigny. Azôvinah lalahy am telephone tô ave aiza izy mipetraka. Oa, zy moa sary am telephone io mama. I lalany nagname zah telephone io fogna fa tsisy ino aby igny. Ary azôvinah lalahy. Ehe mama, namagna fogna zy nohony izy mbô nianatra za tsisy telephone fa te za nividianany hely le ratsiratsy hely to koa. Zah ary milaza ankilifahinao edy e! Zah kony nandray appel anazy teo e! Voasery zah te heveriny raha fanahy. Dikan'izany zy ravinanto nefa tsy ambarana zah fogna. Ke iza ny mahatonga anah tsy mahay raha mavesa-doha be am sixième io aka nefa anah magnano lalahy fa tsy vesiko am fianaragna? Tao! Anako nataony ako zany e! Etany misy lalahy! Ary mila ô! Tsy hivolagna anah! Sa babanah ambelako midressena? Ninahiko ny vitan'ny koragna e! Fa babanao tsy vitan'izany, tefaka ndriky ceinture mahavoa anah. Zah magnontany anah môramôra ndriky tsy ambara anah. Ary efa narangarangana. Izy koa magnontany anah, anah ko tsy vakin'ny loha vaky vava zany. Ke raha eke aminah avosa aiza tany misy lalahy. Ke lalahy moa manko hainare moa tanare ino? Ia, antaniako malôha anah. Ino moa raha nikoragnin'ny lalahy taminah? Izy moa nivôlagna hoe tia ho anah? Hum, tiany ndreky zah hozy izy taminaha. Fa fôntro ndreky kony mama lamba nividiany taminaha moa tsy saiky sikinigny zah miboaka akato fogna e. Zah mandeha lekôly igny ndreky izy ataoko agnatin'ny cartable zah avy ambelan'ny lakoro rô gny misikigny azy. Zaza lefaka manenao i. Fitoka fô tana am ray aman-dreninao ary azao moa voan'izany kô tsena. Dikan'izany lalahinazy. Ia mama lalahanazy. K'efa hela moa nare niaraka? Mpianatra niditra kely zahay vao niaraka mama. Kay zy moa miasa sa olo mandehandeha fô? Ia mama, zy miasa, mitondra taxi moto. Tsy manambady ndraiky zigny sao de nkalefaka anah fô. Ny amin'igny ndraiky mama tegna tsy haiko e, izy ndraiky nivôlagna taminah tsy manambady mô, he naboka zare lalahy mavandivandy tsy hay hoabigny sa marigny sa vandiny. Kay tragnonazy moa ndraiky hitana? Ehe tegna tsy haiko ndraiky mama mô, izy ndraiky kô zahavagna bazary be rô tsy maintsy hita fôgna. Aa ya, zay, misaotra anao ary. Dikan'izany ana efa tsy vogno hianatra fa hanambady. Hum ha mama za tô mbola hianatra e, fa raha tany à l'école eka fôgna ndraiky baka izy tsy mety haiky. Ary ino nehinehina ndriky ny mehy nagnano lalahy io ô, ana kô bikiby manankôry. Za baka mama mbola tsy mety bikiby e satria mbola tsy ampy 18 taogno. Ao, hitantsika keboka zany. Ao, ndaminjaina ampireto môtro, mahandro. Papa moa tegna efa lôso niasa marigny? Izy efa lôso moa za. Kay izy ravagna miasa avy agny kay mama moa. Sy tsy higorodogna za amin'ny koragnana tana taminah teo. Valinteny na tegny fogna apodiko aminazy efa mangigny edy izy. Ke téléphone am tagnagna ahy moa mama moa tsy megny zah tompony e. Ah tô fa tsy mipody aminay ako fa zah mitagna tô. Ave mila hitanay maso malôha ologno e. Aô, tsy magnino zany ary mama fa nangatahiko aminare fogna izy tegna aza gadragna e. Ma, izy ireo hono Jofa amin'ny taxi moto nazy ireo hono dia aso andeha Tokiro. Oa Jofa ô! Jofa! Oh, oh, oa, oa ana mosto ya ka chérie, karakôry bebe? Aoa ana, hitanà Jofa oe? Ana tegna aza mandefandefa message amin'ny téléphone igny e na magnantso zany fa téléphone igny no tazomin'i mama. Bon, amin'ny ry mamanà ok. Nanomboka tafiriagna moa zany ry Mila? Hitanà tamin'izay avy nirasa bulletin igny, tamin'igny boaka téléphone igny nataoko tagnatin'ny cartable-nà tanadignako nagnano silencieux azy. Ana avy te nagnantso igny afa mamako nandray appel-nà igny fa tsy zaha. Fa baraka tsika. Humm marigna ry Mila. Ooh izaho amin'igny nagnano série-na masaiky nampandrimaso. Efa baraka zalahy eke mamanà fo izy nikoragna taminah igny. Eh mamako rony eh! Nafy reo fagnadihadiagna nahazo zaho ze tô tao eh tam fotoagnan'izany. Eh ke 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 tsy higadranjare zah ry Mila, agny le tegna atahorako aminazy ke. Ehe, zare ndreky tegna tsy hagnagadrana fa zah ndreky hagnontany tsara be koragna aminà ody sao deboka vandivandinà fogna anà teto nivôlagna tsy manambady igny. Anà io ndreky zao fa tsy ndreky manambady. Eh amin'igny ndreky boka ry Mila zah tamizigny somary navandy hely taminà. Ny tegna marigny malôha ry Mila ô, zah hitanà io tegna manambady eh, ary efa niteraka roa, tegna ialagna tsiny aminà raha ôhatra tafinavandy tamin'ny andro araiky igny. Manankôry eky zany Jao fa ery mamako akagny baka tegna magnontany zah hoe tsao de fogna na handroboka zah fogna fa tsy ndeha hangala vady zah zany. Humm ry Mila oe aza be kafôsa zare malôha tany misy zah e! Zare koa magnontagny mitady zaho, ataovy lôsogno ambany zagny malôha f'aza atao aketo. Hampigadra zah zany eke, tegna marigny zany ary tegna tsy te hidoboka am-ponja zah hitanay. Hum tsisy kileko nenao e sary nambôdagna be enfant de cran akagny ke recherchegny baka anà ary tegna tsy nampoiziko anjô fa hoe renà tegna mahavita mamitaka za anà tam voalohany nivôlagna tsy nanambady anà zika i aminjay mivôlagna koa fa manambady aman-janaka manankôry eky za jô fa. Ah na mandinika azy kony tegna manahiragna marigny e! Ajanony malôha koragna zany ry Mila oe fa toa misy vôla hely efa trano mitovy de nanala balibona nenao agny. Dia amin'ny magnaraka koa tsika mandiniky izany fa mangagna ko lohana ahitana io e. Ia, misaotra vôla ndraiky Jofa fa fa zahiro misy aretigny hafahafa mahazo aigny anahy toy e. Hum, ino eky izany ry Mila? Aso magnino Jofa isaka za monjogny marandraigny za avy homagna igny kony mangaroharo za mandoa avake aminjay za maharegny fofony varigny kony ota ty tsy dignina e miborarako e. Hum, poa! Sanatria ny vava tsy ndraiky fôlaka agnatiny eh baraka zalahy eh. Oa, ary inona karaha tsy mivôlagna Jofa oe? Sa izy tô mbo tantaraiko amy mamako avy amizay aza andesinjare amy lopitaly agny ve mahazo pikira. Ouhouhouhou azafady malôha ry Mela oe, aza be ke mba rerninao agn'izany fa andraso alôha ka bonne année na mipody aminahy atô za mbola môrimôry vôla hely avakeo anao ndesintsika hôpitaly mizaha fandehany aretignazy zany fa aza be ke mbara mamanà fa manahiragna eh. Kay za baka zao fa tsisy raha tiako hohaniko ny kay agnatin'izany zaho vanikà fao homagna mandoa raha hohaniko tiagnako ne tsômajiko ô, manga, ave fofom-pôtika regny regny mihinam-pôtika mitsikoiky riba an-tragnon'ôlo mitety hiaka igny homagna zany. Aretigny any ndraiky ne ry Mela fa fa azokazoko sary an-tsaigny fa tegna aretigny lafo fitsaboagna io ka noho izany anah mierimiereta hely malôha. Humm izy koa aretigny mahazo anah e, tegna fa avy nahazo madamo anah fa anah calme akagny malôha e. Ho any fa malao bolobolonga potika ndraiky tsômtsômatsiko zany agny. Aô ary za basy andeha edy eh andeha vidianako lamba vôla tô gno lamban'i bonane volagninazy. Ya ya, mahazo mandeha anah fa aza adigno aloha ka bonane zany edy eh. Humm wah! Tegna tsy hafany zalahy nahomby koa zah eh! Tsy maintsy bikiko zanak'olo igny. Hehe, sy ndraiky foagnako zah nefa ndraiky zah izy koa handeha manakôry vady aman-janako an-tanàgna eto. Ah mila asiagna diniky tsara ah tsy magnino ndraiky na de izaho izy koa vao ny detournement efec fô detournement njare zany ya za raha gang mikandra. Oarô! Maraindraigny raha tany zanakà zany efa 2 andro te 3 andro izy magnano raha magnanjany e! Izy io mbola tsara indesinao l'hôpital sa anao magnano sary tsy maregny aminazy? Andraso edy za ndeha aminazy egny. Ah anao ndana aminazy egny fa tsy mazavazava sao aty am vava mitarimy aretina ataontsika mampanahiragna. Agnatin'ny kibo ato aminiko nefa tsisy hanigny antegna mbola mandoa fogna efa karaha mandoandoa rano aby marary tenda jiaby. Oa zaza to hay, ino marigny mo raha mahazo anao io? Ma, tegna tsy haiko ny mamay. Anà tô tsy mpikibo ry Mela. Ah, sagnatria ny vava zany, za tsy mpikibo zany. Azoko honoko ny raha mahazo anà io, afa 2 andro anà magnano kiloaloha anao io. Atsika andeha l'hôpitaly e, zah tsy tia raha magnany agny tagnany marigny. Moi, mamay zao tô tsy andeha amin'ny hôpitaly zah kony tsy marary e be. Ao edy zavako manao toe-batagna anà. Hum, karaha naha may wala. Anà tô rô tsy afany anà i bikibo. Ary kibonà ndraiky fa bolandriky e. Ary tô fa mandeha agny telotelo vôlagna igny. Bikibo anà sa tsy bikibo? Zany mama tsy haiko e, za tô tsy bikibo za. Tsary fatanà ry mela mandoandoa magnanisy ka marandraigny. Anà zay magnamboara fa tsika andeha l'hôpitaly. Ao andraso basy zany ty sexe raiky fô. Atako magnankôry aky vôlagna izy toa ampapany ry Mila ary tsy afany tsy maintsy bikipy fôgna ze donany agny rehetany fa tô tsy maintsy ambarako papany fôgna fa le raha iarovako fôgna sô de izy mikasy tagnagna ry Mila ô igny ndraiky tsy maintsy idirako sô de maty ake fô zanako tokagna hely. Ein, nankôry izy tao? Aretigny sa sa olo marary vavony? Ya. Atana aretigny izy nefa izy karaha fahasoavagna. Zo aby kibo eh. Nagnino? Eh zany eh bikibo. He! Tegna soniavinao fa misy kibo izy. Bikibo i rapapane raha fa avy nandalovako raha mahazo azy. Ha! Zao malôha, ndeso à l'hôpital izy. Ndeso à l'hôpital zeo dia zeo, tsy miamby koragna lava. Mipody avy agny ahaizako ny tegna raha ataoko izy. Zay malakilaky anah tonga dia ampimano izy dia anah misikina koa dia Mandehana vao maraina tsy maintsy misy garde fô ao. Ia, izy efa niraky niomagna fa handeha akagny zay ve ke? Zay. Zany any tsy hiasa mihitsy hamono asa zany any. Mandigny fahatongavanareo roy antragno ato. Ndao na tsy mihinagna maraindraigny anareo mandeha fa za miketriketrika sabeda hohaniko eto. Ndao areo. Ma maty za zalahy eh! Izy koa misy marigny edy kibo zany, vonoin'i papa baka za. Ary ngiah be Jôfa igny nantenegniko ne, izy efa mivolagna manambady koa, afa niteraka roa koa. Be tokony zah tegna tsisy hevitra eky eh. Hum tô tsy maintsy afôsako zare fogna tany misy azy moa tsisy hevitra eh, za ve bobon-jareo eh. Zay ary mialaza laniana fotoagna tô i. Efa tapitry ny tetezintsika aby quartier ny Ambendraka tô i. Nihodinkodina antsika ziska antsika nitsaka tanimbary, nitsaka rano, ziska tonga ziska Ambavondako agny. Nipôtiko antsika avy eo tsy hainao mandeha aiza. Aiza mifankalefaka antsika fa anao ramboasika mitefaka anao. Mbô mahaiza megnatr'olo Franco. Zaha mason'olo jiaby magnara-dalagna regny ndre mizaha antsika fogna. Andro mafana be jiaby tompoko atsika laliny fotoagna mandeha hongotra hilahila mitady tragnon'ny ologno zany sa mila vahoaka tafaka hely anao de ambaranao tragnon'ologno io. Oa, atsika teo kony papa fa nandalina reky tragnonjare moa karaha misy vaiavy baka akavy teny napodiky lalagna e. Alô tsika zay ry mila hipody ndraiky amy taninay tanay ologno zany alô. Dika zany boko manambady ologno. Ampodiano farafara taiza tsika nahita ologno zany. Nda tarito lalagna. Atsika baka makitra marikitry maribe aketo hono. Ary alô. Tarito lalagna ho zaho na mandeha nalôha zay magnaraka afara. Anah ty tegna zaza lefaka mihitsy anao ty. Sika indesinao zay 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 ndraiky mamanao sika indesinao aiza. Efa tsakam-bavanay tsy fa baka ziska am tanimbarin'ologno akagny. Nimpôty koa. Za aiza ankilifanao ary mela fa za tsy ary nikasi-tanagna anao toko ankilifanao io. Malakilaky anao ah! Izy rô tragnonjareo eh misy vavy mikepakepa môtro rô. Aa ary ndaha basisika andeha rô. Taxi moto nazy zany io antany eke io. Ia papa i taxi moto nazy igny. Ary azovy zaza misaoma re fagnindrignindry re, tsy ndraiky zanany. Ia, izy ndraiky kony efa nivôlagna moa fa niteraka e. Papa. Ino ma raha mpohana zaza Franco ex ka na mojibikibiky mpohana magnani. Zaza tsy manjary tsisy jery, olo fa miteraka manambady, feno fagnaraha-dalàgna magnani. Malakilaky ianao, malakilaky, aza aza mitabotabo faraka anao. Ya papa, halakilaky za papa. Dipaka sisa tavela amezako anao avy eo. Za za papa maty zany ihany. I Franco koa fakany ka natako mety raharaha aminahy. Ha ha ha, dika zany zany anareo roa loha raiky amizio zany. Raha azoko tsara zany, anao mihitsy nanome lala azy io. Ino ma idirako aminjany? Moramora anao fa tsy tafiditra amin'ny tragnon'ologno re. Ode! Ody ny ato. Mbola tsara na vaiavy? Mbola tsara e. Azafady raha manontany, ato va tragnon'i Jofa? Ia, ato tragno anazy, za boka vadiny. Tsara loatra. Aiza moa izy amizeo aiza? Ia, izy zay mandreka izy reraka ninday taxi moto nazy mbola voavy fô izy. Abao an-tany eto izy azafady raha mety. Tselena re, mandroso an-tragno ramose. Ah, aleo zahay an-tany eto. Antsovy miboaka eto izy azafady. Ah, ia, andraso izy fohaziky. Oa Jofa, tao, minjona. Ah, ino izy toy aho? Ah, misy olo mitady anao an-tany eka. Ino, azoviko moa zany ka. Ah, misy ramose zay ndraiky madamo zay ve zanakanjare. Zay dôko zanakandre zaza zay. Ah, nankory? Mpoa! Afa tonga edy moa andro farany e! Ah! Anà minjona moa zare ka mekimeky e! Za ataovy tsy ekeo e! Na zare ta nagnontaniana za nenagna izy mandrentragno ka havandy koa eh anà miboaka agny fogna. Miboaha anà tsô defa client anazy regny mizaha taxi moto. Eh, ao. Mba, Zagnahary entany masina e. Oy. Eh, salama tompoko. Salama anao ramose. Hainao zanako? Eh, i ramose tegna tsy saiky e. Nahasorana azy tegna vaovao amin'ny masonah e. Sambako nahita azy. Saiky najo fa sarinako ny agnatin'ny téléphone amin'ny tagnan'i mama io e. Mbola ino koa? Wala, tsy mazava aminah eky raha dianareo tô e, misy ino mô zio e? Koragna toa madamo tokony tsisy raha idirana i nda ataovy rano ladosy eka fa zay ve miseky miala aketo fa client tsika zry nda malô madamo. Hum misy raha tsy mazava aminah, tsy haiko baka diany sarinao agnatin'ny telephone maman'ny zaza i. Zao izy madamo e, vadinah nampikibo zanako i hagny nividianany telephone mintsy zanako izy toa telephone za izy io sarinjare roa. Akôry mbola fa matra koa ke zahay Tana tegna tsy hagneky ary tsy vita môra koa. Humm ela he raharaha lahy zany e! Nanankôry zany Joe fa fiaignantsika tsika ke fa mijaly atsika ke fa rarahina zahavagna hanigny hoanigny i raha Tana a Tanakôry zany kan'ôlogno zanakatsika mbola madiniky vao kaneroa re a Tanakôry zahay Tanakôry koa zanak'ôlogno i. Mila maregny valitenao za ramose. Fa za hitanay tegna avy maresaka marigny za hitanao io. Valitenao sisa iambesako. Matoa za tsy niditra agnaty tragnonareo ao misy dikany. Anaboko ramose moramora hely. Ataovy fako tegna le ifagnarahantsika fa za hitanà tegna mbola sahiragna marigna e, hitanà moziky zanako reo mbola mbola hely aby gny araiky hagny efatra tagno araiky zoky araiky haroa tagno. Fagnarahagna amin'ino ma tadiavinao ô? Zanako kne godogodaninà he na za zegny mbola mpianatra na amin'ny manambady aman-janaka. Dikan'izany baka raha tia ratinà fô zanakaneo io. Ary mbo ino dray agnatin'ny talan-dohanà ake mahita izy bikibo tsy ady tapaka fianaragna. Eh, za ndraiky tsy handratra azy madame fa tsy magnino basy izy aleoko vady. Nagnino Jofa o? Ke tanao aiza ny vady aman-janakanà i? Madame o, anà moramora fa tsy aleo zy alentsika mipetraka aky de za mandeha mikandra ry roa mirikarika antragno aky fa tadiavinà za higadra. Moi mafy aminahy ndraiky raha zany e Jofa. Izy koa tiana marigny zanak'ologno i volagno zay jiaby lery zanako handeha hody aminay mbola marigny aminay anko zany ekagny. Ampakaro zanakan'olo izy koa tiana. Mila valintena ze za mila haiky ny marigny. Lava be resaka. Zao izy, ameko 2 andro anao. Anà koa tsy manatitra vola 1 tapitrisa an-tragnonay agny, eo tsika mifankahita. Regnina maravilanky zany rô? Ya, regniky zany ramose, tsy magnino zany. Ambelanay enao ary mela, sao de izy milefa. Fa tandremo may regny mijaly na voapopokon'ny vadinao io, eo koa tsika mifankahita. Aleo tsika hody ramamany. Ke zanako zany sady eke rahavaviny ke ooh tsy mety misaigny anahy zany aleo hody. Fa tandremo fogna Jofana magnano tsy avy aminay io agny ha. Fankahita tsika. Zay, andeha hody zay. Didinio koragna zay. Lala tsy manjary manena i tsy nandiniko koa. Atsika ake ndraiky fa zarizary tsy nankanigny. Ana zegny mbola magnano olo fagnananina aby kibo zanak'olo aiza tany ndeha hitana vola 1 tapitrisa zany. Eny e madamo ô, tegna tsy kiniako e. Ary sao de na diso koa anie lalahy aby namanamako aby mandehandeha aby regny anie tsisy famo amy sisiny e, managna famo aby zare izy regny. Ya misy vaiavy fa tsy mampitriky problème ohatra tanà i. Zaza hely mpianatra hely magnano igny dia arahana anà tsy mbô mizaha ny tobotoboavy regny. Sady tsoriko ambarako anà koa ke eto ny marigny fa za tsy hagnaboaka ray vola 1 tapitrisa zany. De merde anà mizaha vôla zany amy namanao agny, agny koa anà magnefa azy. Eliane on the beat. Za nameno rendez-vous mandeha amy place raiky fa zaho izy ho avy. Telefôny kahiko misôny ndraiky maty afarany izy message. Tsy kifeko feelingnao mametrapetraka zaho, tsy kifeko feelingnao mavandivandy. Nagnino manao koa tsy ho tonga? Tsy mba mampilaza mialoha. Nagnino manao koa tsy ho avy? Mamendrivendry fagnahy. Tsy avy izy, tsy avy izy, tsy avy izy, tsy agny e. Tsy avy izy, tsy avy izy, tsy avy izy, tsy agny e. Tsy avy izy, tsy avy izy, tsy avy izy, tsy agny e. Tsy avy izy, tsy avy izy, tsy avy izy, tsy agny e. Tsa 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 izy tsa. Tsa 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 tsa. Tsa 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 tsa. Tsa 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 tsa. Tsy tiako feeling-ingaligny tsy mamango, tsy tiako zaho apetrapetraka atao poto hoe izy igny lava vandiny mandindigny lava tsy andriko. Ataonao bougie, ataonao poto ny lala, azafady za tsy pare. Tsy pare. Isan'andro aza vendrivendrinao. Azafady.